L'actu du jour. Miarahaba antsika mpanaraky ny pejy, miarahaba antsika vahoaka malagasy indray Ravanitika amin'izao andro alahady harivariva izao a. Avy nijery don-dresaka za io. Za moa isaka avy mijery don-dresaka alahady a, de manohy ny don-dresaka eto amin'ny plateau-nay eto Ravanitika. Zany hoe mitondra ny fomba fijeriko sy ny fihainoako ny fanehoan-kevitry ny zay vahiny rehetra tao zaho isaky vitan-dro don-dresaky ny TV Plus isaky ny lahady. Anombohako azy a, de amin'ny resaka zay tena nibahana tao a, niresahan'ny rehetra tao a, de ny resaka momba ny fitsarana. Zay no niresaka nibahana tao a, tamin'ny mpaneho hevitra rehetra tao a, indrindrindra amin'ilay hoe mbola fanjakan'ny kolikoly ao anatin'ny fitsarana. De anisan'ny niteny moa i ranabavy i Haingo Paradis tao hoe io minisitry ny fitsarana io a de tena miasa, tena miasa io a fa aty amle fitsarana mihitsy a no anjakan'ny kolikoly. De namaly azy moa i zokibe jeneraly zokiko zany zaka enao, miala tsiny fa somary misy mampiehy foana aloha neny Ravanitika efa tsy mahavahiny anareo zany, ary miombon-kevitra amin'ny zokibe jeneraly gendarme misotro ronono iny aho, hoe raha tena miasa tokoa ny minisitry ny fitsarana dia mahasahy managaja ny mpitsara zay manao kolikoly, fantatra fa manao kolikoly ao, zany no porofo fa tena miasa, miombon-kevitra aminy aho amizany, fa hatramizay a na minisitry ny fitsarana anazy a, na ka hatramizao a, nefa de maro ny fitarainana mandeha fa be ny mbola manjaka ny kolikoly ao anatin'ny fitsarana, tsisy mpitsara voasazy na migadra na voaroaka amy maha mpitsara anazy, de ahoana moa ny fomba ilazan'ny ranabavy Haingo Paradis fa hoe tena miasa tokoa ny minisitry ny fitsarana? Ny vavolombelon'ny mpiasa de bainga, ary zay ny iombonako hevitra amin'igny jeneraly misotro ronono iny, raha tena miasa izy de efa ohatran'ny fa naheno tsika vahoaka malagasy hoe nisy ministre nisy mpitsara nanao kolikoly a, voasazy nigadra, nesorina naha mpitsara anazy, tsisy zany hatramizay ka hatramizao. De ahoana moa ny ilazana fa hoe tena miasa tokoa ny minisitry ny fitsarana? Na i tegna tiky niogaoga anazy tatiky, ah tokony izy no atao minisitry fitsarana, zaho zao mihitsy moa de nitabataba teto matetiky hoe tokony io ramatoa Fanirisoa Ernaivo ah no atao minisitry ny fitsarana, io no atao, niogaoga teto mihitsy zao, zao lasa henatry ho antegna le raha. Firy MP maneso anakahy tonga aminakahy ty aiza moa ty le minisitry ny fitsarana le nantsontsonao tokony ty minisitra inona inona vokatriny inona inona hatramizao kolikoly mbola manjaka ao anatin'ny fitsarana, inona maha bulldozer anazy, Tsy bulldozer fa deux chevaux zao fa tsy fa deux chevaux zao fa tsy bulldozer. Zay zany mahakasika an'iny, tsy inona no teny avalinao an'ireny olona mandefa be da be mandefa MP reny, tsisy avaly, zavatra marina no lazain'olona reny amy tegna, tegna zao ro niady mafy teto haha minisitry ny fitsarana anazy satria nahatoky an'izay fandiovana fitsarana zay, au debut jusqu'à maintenant mbola feo amy kolikoly feno anatin'ny fitsarana no heno hatramizay ka hatramizao. Zay mahakasika an'igny, fa tiako ampifantarina antsika koa zany, tsika vahoaka malagasy, hoe inona no antony mahatonga ny mpitsara malagasy tsy ho afaka amin'io resaka kolikoly io. De ho raisiko ndray koa lay tenin'ilay député zay vahiny tao, hoe lay fandiovana avy any ambony, satria ny antony mahatonga ny mpitsara malagasy tsy afaka kolikoly a, de noho ny fisian'ny kolikoly any ambony. Satria raha ny feo heno hatramizay hatramizay a. Ny hakana fanadinana mampitsara de mandoa 200 millions ngamba izy zay sa ohatrinona. Zava-misy zany ary heno teo Madagasikara hatramizay ka hatramizao. Misy ireo mpianatra navita fianarana mijanona de antanina hoe fa naninona anao nijanona? Tsy manana 200 millions ahafahana fanadinana. Ahoana moa tsy hahatonga an'ilay mpitsara hanao kolikoly? Firy taona izy vao tafaverina zany 200 millions zany? Any ny fanomboan'ilay izy a mahatonga ny mpitsara malagasy tsy afaka fanaovana kolikoly, satria hamerina an'ilay 200 millions nalohany tany amin'ny ambony zay manome ny délibération ny fahafahana mpitsara. Ary mbola heno koa fa rehefa hiakatra grade hoe amy fampanoavana koa de mbola misy fandoavan'io 200 millions io koa any ambony am'izay manao dibele zany daholo. Zavatra heno teo Madagasikara fa zavatra tsy foronina zany. Ahoana moa no afaka ny kolikoly amy fitsarana am'izany? Amerina ny vola zay nalohany daholo zay maka fanadinana. De ny zava-misy a lay tenana manam-pahaizana tokony ho afaka ara-dalàna, manana vocation am'ilay hoe hanao mpitsara mahitsy marina, lasa tsy afaka satria tsy manana fahefana am'le 200 millions na tsy ho tafita mihitsy na de afaka amy moyenne zao aza, fa ho soloana an'le manana 200 millions ny toeran'ilay ambony moyenne zany. Zava-misy zany karaha zany mbola tsy foana zany zavatry zany a de aza manantena isika Malagasy hoe hisy mpitsara madio, mpitsara malagasy tsy hanao kolikoly. Aza manantena an'izany mihitsiny. De eto de hiverina hitodika aminao raha matoa ministre Fanirisoa Ernaivo, Ary marina ny tenin'ny mpivahiny tao hoe mila ministre sahy a vo mahadio an'io fitsarana io, mampiharina ny fitsarana malagasy io. Inona moa no tsy asahinao? Ianao aza teo nesorin'olona mpitsara tsy nananan'olona sentiment, de ahoana moa ny anananao sentiment zay tratra manao kolikoly io? Anao ne nasorin'olona tsy ho mpitsara teo, tsy nisy nanana sentiment taminao na kelikely, de ahoana ny anananao sentiment zay hoe mpitsara amizao a vo marina fa nanao kolikoly, nanao fitsarana mitanila? Inona ny antony tokony tsy asainao am'izany? Zany zavatra andrasan'ny vahoaka malagasy hoe fanovana ny fitsarana malagasy zany. Mila heno malagasy, hitan'ny malagasy maso zany hoe nisy mpitsara voasazy tary, nisy mpitsara voaroaka na mpitsara anazy fa nanao kolikoly zay vo mipetraka ny anarana maha bulldozer anao. Fa amizao aloha tsisy an'izany bulldozer zany fa deux chevaux hatramizao. Bon, zay mahakasika an'igny. Iverenako amizay le ady hevitra atao hoe mahakasika ny fandriampahalemana. Nisy an'iny resaky sociologue iny, ranga sociologue iny moa tao, ny polisy tao ihany koa. Iverenako le resaka tsy fandriampahalemana sy ny resaka mahakasika ny mpitandro filaminana zay makany ambanivohitra, nitarainan'ny député tao sy nitaraina hoe tonga ambanivohitra de hoe lasa le fokonolona ndray a no miantoka sakafo, lasa ny fokonolona ndray miantoka ny carburant sy ny zao sy ny zao, nefa misy budget fa natokana ao andreo ohatran'izao sy ohatran'izao. Fangaro am'le resaka tsy fandriampahalemana zay misy amizao. Tsotra tsotra foana na ary tsy ho reraka za hamerina an'ity fa ianareo a de ho lany andro hiady hevitra eo foana zay fotsiny zany ny anahy amy vahaolana rehetra eto Madagasikara. Nisy an'iny ranga sociologue igny moa tao reo moa, sociologue, olo sociologue amy taratasy mianatsy de statistique ohatran'izay, fa ohatranay mpandalina fiarahamonina tena ifotony reto tsy nianatra fa tena manandalina mijery ifotony fiarahamonina, mahay tsara hoe zao ny olana, zao ny olana ety anivon'ny fiarahamonina ty. Fa ny anareo sociologue nianatra reto mantsy a miampy am'le fianaranareo an-taratasy a de zay fotsiny fa tsy tena mahita an'le tena réalité de le juste fiarahamonina manodidina anareo. Fa ohatranay reto a hainay tsara ny fiarahamonina. Any ambanikazo rehetra any a, na amy ville na ambany ravikazo, hainay tsara satria miaina ifotony zahay. Fa tsotra foana ny vahaolona am'zany zavatra rehetrarehetra zany, problème rehetrarehetrika zany, na kolikoly amy fitsarana, na resaka mpitandro filaminana mandeha ambanivohitra mampiantoka inona ty, mampiantoka carburant, sakafony vahoaka any ambanivohitra sy ohatran'izany. Tokana ihany ny vahaolana, fa aza lany andro, lany andro miady hevitra eto a ianareo. De lay teneniko foana fa mila lamina ny fiarahamonina malagasy. Raha milamina ny fiarahamonina malagasy, Inona moa no asanareo mpitandro filamina? Tsisy olo mifangalatra any amin'ny fokotany rehetra any, tsisy olona mifamono any amy fokotany rehetra any, tsisy olona mifanompa any, tsisy olona mifampikasi-tanana any. De inona no asanareo mpitandro filaminana? Tsy misy. Mety handamina famovoizana sisa andro no asanareo mpitandro filaminana. Raha milamina fiarahamonina any fotony, isan'ny fokotany rehetrarehetra, inona moa no asanareo amin'ny fitsarana? Tsy misy. Ary tsisy kolikoly ho tonga aminareo satria milamina fiarahamonina, tsisy olona hiady, tsisy olona hifamono, tsisy olona hifampikasi-tanana, tsisy olona hifanompa. De samy tsy manana asa eo nareo fa miandry karama isam-bolana. Zara raha hisy fitsara olona ho tsaraina satria milamina fiarahamonina any foana ny bazin'io. Fa nareo aza lany roandoha tata statistika otary otaty taty taty. Tokana foana hoa, tokana ny vahaolana de ny fandaminana ny fiarahamonina manomboka any fotony. Fa na ny kolikoly any fitsarana tsy hisy, ny kolikoly ampitany filaminana tsy hisy, satria tsisy raharaha ho tonga amindreo agny na kely aza. Zay fotsiny. Ny tsy hisy moa sarotra ny hiteny an'izany, fa mihena lavitra. Mety indray isa 3 volana vao hisy fitsarana. Na io resaka ady tany io azo atao ao anatiny anivo fepetra ao anivon'ny fiarahamonina rehefa lamina, rehefa alamina fiarahamonina any fotony, na io resaka tany io, satria any anatin'ny fokotany agny a misy olobe mahay tantara, Araky ny tenenin'le député teo hoe io tany io a neny dadabe de tonga misy olona avy any, satria ny olona taloha tsy nahay ny resaka taratasy ny anina zany a, fa hoe de fa lovalova foana zay ny olona taloha. De tonga le olona miseho nahita fianarana, manao taratasy, manao borne, de tavela le tompony tany. Vita ao anatin'ny fokotany zany, satria rehefa milamina any anatin'ny fokotany a, na ny fokon'olona fokotany fotsiny a afaka manamarina hoe ty ny tompony tany. Rehefa ny fokon'olona sy ny président fokotany manamarina amin'olona ray ty ny tompony tany, inona no afaka ataon'le olona angalatra ny tany? Tsy afaka, Rehefa ny fokotany sy ny fokon'olona manamarina any amin'ny tribunal hoe ty ny tompony tany io, ty lovan'reto olona reto io tany io, tsy afaka anao ninoninona mihitsy. Vita anatin'ny fiarahamonina daholo foana, hatramin'ny kolikoly any amy domaine, fa miainga amy fiarahamonina foana hoa. Alamino, averiko foana zany, alamino ny fiarahamonina manomboka any fotony. De zay fotsiny ny anahy zany hafatriko zay. Fa raha mbo hijery aty atenatenany aty tsika, ao anatin'ny fotoana fohy foana zany de miverina foana anatin'ny fotoana fohy, de ho reraka eo zany nareo handamina foana anatin'ny fotoana fohy, satria aty atenatena fa tsy any fotony no hijerena anazy. Lay sociologue azoko tsara hoe azony lay mitovitovy amy zavatra olo lazaiko, fa tsy ampy le zavatra lazainy, tsy ohatran'ny teneniko zao, fa mbola miodikodina gauche à droite, satria efa zatra miaina am'le théorie, am'le anarana ampianaranao zay le izy. Ka bon, miverina foana za mpitondra fanjakana hoe raha tsy zany ny décision raisina hoa, de milamilamina kely io situation mpiarahamonina tsy milamina io raha io, de miverina ndray, milamilamina kely de miverina ndray, ary ho reraka araky ny tenin'lay sociologue teo mpitandro filaminana, ho reraka satria mila hilamindamina kely 1 volana, 2 volana, de miverina, satria lay fototra mihitsiny a. No tsy jerena, nlay fototsy ny olan'ny Malagasy mihitsiny no tsy jerena. Mbola mamerina za manome ohatra anareo aminay faritsy Menabe, amin'ny colonel Faneva, Ny tsy miasa rehetra ao anatin'ny fokontany asaina mamboly, tsy maintsy mamboly, Satria zay indray moa no excuse zany: ah, tsy fananana asa, tsy fanasa tany misy, asaina mamboly, misy sakafo, misy fidiram-bola, Tsy misy asan-dahalo, tsy misy mifangalatra satria samy voky zany. Vahaolana fandaminana fiarahamonina daholo zany, tsisy mifampikasy tanana, tsisy mifanafika. Rehefa mifanaja ny fiarahamonina ifotony rehetra era Madagasikara, milamina ny tany. Fa raha mbola fiarahamonina mikorotana ho any no iainantsika eto de ho reraka anareo mpitandro filaminana, ho reraka zay mpitondra eo. Zay fotsiny zany ny zavatra tiako ampita. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.